Notinapaka teo anivon'ny Firenena Mikambana ny septambra 2015 ny tetiandro Agenda 2030. 17 ireo tanjona voafaritra ho an'ny fampandrosoana maharitra. Voalohany amin'ireo ny fampihenana hatrany amin'ny antsasany ny fahantrana. Ho an'ny siantifika, sary mifangarika no hitazanana an'i Madagasikara, manana ny 5% ny zavaboary misy eto an-tany sy harena mampitsiriritra ny hafa, ahitana mponina, tanora, volohery, 64% dia latsaky ny 20 taona tany alohan'ny 2015, andaniny iny, ankilany, mamahatra ny fahantrana, 90%, na dia voalaza aza fa ny 85% Malagasy dia tantsaha mpamokatra avokoa, manana ny fomba fijeriny ny siantifika. Hectare firy taonina moa no vokarin'ny iray hectare eto amintsika? Ka na ny 90 isan-jaton'i Madagasikara ary ho avadika tanimbary, raha ohatra ka mbola raiso roa taonina par hectare, mbola hahantra eto foana tsika. Azo atao tsara mihitsy nefa amin'ny alalan'ny siansa no hanova an'ireo. Tsika manana rano, manana rivotra, manana masoandro, manana zavatra rehetra any, nefa jereo manana olana tsika amin'ny resaka angovo. Ny minisitra mpisolo toerana, Volahaingo Marie Thérèse, teto dia nanoritra mazava fa hirosoana ankehitriny ny famolahana ny teknolojia moderina ho fampiroboroboana ny tontolo ambanivohitra, ny famokarana, ny ady amin'ny tsy fandriampahalemana, fiarovana ny harena voajanahary, ny fitantanana ny vokatra, sy ny sisa sy ny sisa Andraikitry ny rehetra rahateo ny fanomezan-tsehatra ny siansa ho fampandrosoana miainga amin'ny rafitra sy angona fototra base de données voafaritra mazava. Ny antony mampahantra antsika dia satria le siansa tsy voapetraka amin'ny tena toerany na le siantifika mihitsiny tsy manana ny tena toerany. Manjary olon-kafa no manao ny fikarohana nefa izay zavatra izay fiaraha-miasa amin'ny fanjakana ka rehefa tsy ny fanjakana no manome asa ny mpikaroka siantifika izany sy ny siansa mihitsiny sy ny teknolojia ary ny innovation dia mbola ho hanana fahasahiranana eo foana isika amin'izao fotoana izao. Olana sy vahaolana no hiaraha-midinika eto. Mandray anjara ny mpikaroka siantifika, ahitana ireo tompon'andraikitra toy ny minisitry ny fampianarana ambony avy amin'ny firenena afrikanina sasany.